Miarabantsika tsirairay avitra ity talata fa 13 volana Jona ity indray, ary misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa afaka mianatra ny teniny amin'ity maraina ity. Mialohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia ray vavaka isika. Ry Andriamanitra tianay misaotra anao fa mbela omena tombontsoa indray izay ahafahanay mandray ny teninao, nomenao tombonandro ihany koa. Mangataka anao mba miela ny fahadisoana sy ny elokay, ary mangataka aminao mba hiasa ao anatinay. Aminaran'i Jesosy, amen. Ny mofinainantsika androany dia manao hoe fanantenan'ny Israely. Nalaina amin'ny Jaona 7:1-2 manao toy izao: Rahaby eo fantatray fa mpampianatra avy amin'Andriamanitra ianao, fa tsy misy olona mahay manao izao famantarana ataonao izao raha tsy Andriamanitra no momba azy. Amen. Raha misy teny ao amin'ny soratra masina manondro mazava ny lalana makany an-danitra, dia ao amin'ireo 2 ireo zany. Ireo no manazava amintsika ny atao hoe fiovam-po. Ambarany amintsika ny atao hoe fiovam-po, ary ambarany amintsika ny tokony ataontsika mba ho voavonjy. Ry namako, tiako ny laza aminao fa mamely mivantana ny fototra lalin'ny asa ivelambelany atao eo amin'ny tontolo ara-pivavahana zany. Toeran'izany mivantana ny fiheverana fa mety ho tonga zanak'Andriamanitra isika na dia tsy misy fiovana manokana aza. Misy fiovana tanteraka mitranga ao anatintsika rehefa manana toerana ao am-pontsika ny fahamarinan'Andriamanitra. Manana hery, manamasina ny fiainana sy ny toetra mantsy izany. Rehefa hitantsika ny voan'ny fahamarinana ao amin'ireo izay milaza fa manana ny fahamarinana manova tahaka antsika ihany koa, dia iseho eo amin'ny fitondran'ny tena fa mahafantatra ny Kristy isika. Rehefa nahantona teo amin'ny hazo fijaliana sy nasandratra araka ny efa nolazainy tamin'ny Nicodemus Kristy, ilay fanantenan'ny Israely dia maty niaraka tamin'i Jesosy ny fanantenan'ny mpianatra. Tsy hain'izy ireo ny nanazava an'izany, tsy tahaka an'izay rehetra efa nambaran'i Kristy azy mialoha momba an'izany. Taorian'ny tsanganan'i Kristy tamin'ny maty anefa dia velona indray ny fanantenana sy ny finoan'izy ireo, ary dia niainga ny toren'i Kristy izy, dia izy voaombo. Nambaran'izy ireo ny fomba nakanan-kerin'ny tompon'ny fiainana sy ny voninahitra ka nanombohan'ireo ratsy fanahy azy teo amin'ny hazo fijaliana, kanefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary arak'izany dia tamin'ny pahasahiana lehibe no nitorian'izy ireo ny tenin'ny fiainana izay nanaitra ny olona tokoa. Raha ny hevitry ny fariseo sy ireo nandreny mpianatra nitory tamin'ny pahasahianan'i Jesosy ho Mesia, dia olona niaraka tamin'i Kristy sy mahafantatra azy ny mpianatra. Tahaka ny firesaka Jesosy ny firesany, izany no nazahoany an-tsaina fa mahafantatra an' Jesosy izy ireo. Raha fitinina zany no mofinainantsika androany dia fantaro fa zava-dehibe iakaina amin'ny famonjenantsika ny filoana velona tahaka an'izany. Tokony hamikitra amin'ny fahamendrehan'ny ran'ilay mpamonjy nombona sy nitsangana tamin'ny maty isika, dia Kristy ilay fahamarinantsika. Rerainay masina tsindra izay any an-danitra, mbola misaotra anao indray amin'izany mofinaina nomenao anay an'io izany. Ianao tokoa ny fanantenanay. Maro ny zavatra mbola mety tsy ahazonay ankehitriny, kanefa mangataka ny fanainao masina izahay hanazava izany araka ny sitraponao. Mangataka ihany koa izahay mba ahay hatakatra lavitra ny tianao ambary amin'ny fiainanay, ka hanana fiovam-po tanteraka anie izahay tahaka an'ireo mpianatra ao vahiny. Aminaran'i Jesosy, amen. Yeah.